Ampifaliana trano iarahako amintsika indray amin'ny alalan'ny izao vavaka sy fampahirezana izao, dia tononko aminao sy ho amin'ny ankonanao hatrany ny fiatanan'Andriamanitra, ary mino fa mangetaety ianao ny andrean'Andriamanitra, dia manasanao hiaraka hivavaka amiko alohan'ny andraisantsika ny tenin'Andriamanitra. En'Andriamanitra ray eo, mankasitraka anao sy mame voninahitra anao ary mankalaza anao izay fa Andriamanitra tsara ianao. Ianao tokoa ilay rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Misaotra anao izay ny amin'ny fahasoavana lehibe izay mbola nomenao anay Andriamanitra, ka fanay mifampizara, mifampahery amin'ny alalan'ny teninao. Eny Andriamanitra, ho mangataka izay ny hositro mahery irotsaka aminay tsirairay avy, na amin'ny tenako izay mitondra ny tenin'Andriamanitra. Za dia fitaovana ihany fa miankina tanteraka amin'ny fahasoavanao, ary ny tsirairay avy rehetra ihany koa izay mandre ny teninao Tompo, dia kasio manokana Andriamanitra mba tsy handalo fotsiny amin'ny sofinay ny teninao, fa irotsaka atao anatin'ny fonay, tahaka ny Andriamanitra ny ranonorana izay mirotsaka amin'ny tany ka mamonto azy, dia tahaka izany koa ny teninao izay omenao anay amin'ity androany ity mba hamonto ny fanahinay tsirairay avy, mba tsy hisy na dia iray ary Andriamanitra, ka ho diso anjara amin'izany teninao izany eto Andriamanitra, foka tena irotsaka ao anatinay, ka hitondra famelombelomana, hitondra fitomboana, fanavozana ho an'ny tsirairay avy rehetra. Dia aoka ianao fanahy masina ibany toerana eto hanapaka feno izao fotoana izao, dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanaovana izany vavaka izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra andraisantsika fampahirezana dia atao amin'ny bokyn'ny Malakia toko voalohany, ary manasanao moa izaho hoe amaky andinika ny toko voalohany ray manontolo, fa ho hitanao ary ho fantatrao mazava ny tian'Andriamanitra izay ataonao ho tanterahanao. Fa ny hovakintsika eto dia eto amin'ny andininy fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy namakina ny teny. Ny zanaka manaja ny rainy ary mpanompo ny tompony, koa raha ray aho aiza ary izay hajako, ary raha tompo aho aiza izay tahotray, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Aminareo ry mpisorona izay manamafy ny anarako, nefa manao hoe amin'inona no anamavonay ny anaranao? Amen. Raha mijerintsika eto dia ny tian'Andriamanitra ho takiana amintsika dia ny haja sy ny fahatahorana azy. Hoe manaja an'Andriamanitra ve tsika? Reto zanak'Israely reto moa dia araka ny voalaza fa nanamafy ny anaran'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanatitra izay naterin'izy ireo, ary tamin'izany fotoana izany moa dia hoe fanatitra izay nentin'izy ireo dia toy ny fanatitra biby izany, toy ny hoe omby, ondry sy ny sisa sy ny sisa. Fa amin'izao vaninandro izay ianantsika izao dia tsy mangataka amin'izany tsony Andriamanitra, satria ny fanatitra tsara indrindra dia ny tenan'i Jesosy Kristy izay natolony tena hoe fanatitra izay nankasitrahana teo anatrehan'Andriamanitra. Ary Andriamanitra dia tsy mangataka amintsika anao izany fanatitra izany tsony, fa indrindraindrindra ny hoe ny tenantsika mihitsy no aterina ho fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary izany indrindra moa no voalaza ny Paoly atao amin'ny bokyn'ny Romanina toko faharoambinifolo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy eo amin'ny andininy voalohany, amin'ny anaran'i Jesosy hoe: koa amin'izany mangataka aminareo rahalahy ry rahavavy noho ny famindrapon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompom-panahy mety hataonareo izany. Amen. Ny fanatitra izany izay andrasan'Andriamanitra amintsika dia ny tenantsika mihitsy. Ary eto Andriamanitra eto amin'ity andininy fahaenina ny bokyn'ny Malakia ity dia milaza hoe ny zanaka manaja ny rainy. Ary rehefa jerentsika tokoa dia hoe iza ny zanaka tsy manaja ny rainy raha tsy hoe zanaka dala sy manamavo ny rainy? Ary iza tokoa no hoe mpanompoka tsy manaja ny tompony? Kanefa hozy azy Andriamanitra hoe koa raha ray aho aiza ary izay hajako. Mipetraka amintsika izany fanontaniana izany androany hoe manaja an'Andriamanitra tokoa ve tsika? Ny amin'ny tenantsika, ny amin'ny fitondrantenantsika, ny fomba fiainantsika andavanandro manome haja an'Andriamanitra ve?
any amin'ny toerana mangingina izay aliantsika any, mety tsy misy olona mahita. Manana tahotra an'Andriamanitra ve tsika? Sa eritreretintsika hoe tsy misy olona mahita dia mieritreritra ianao fa tsarovo tsara nefa miariary eo anatrehan'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra? Manahoana ny fomba fiteninao, ny fomba firesakao amin'ny mpiara-miasa aminao sy ny fitondrantenanao, ny fitondranao olona, na fitondranao ny zanakao, na fitondranao ny vadinao? Manana haja an'Andriamanitra ve ianao? Fanajana an'Andriamanitra dia tsy le hoe fanateranao ny ampahafolokarena sy ny fanateranao fanatitra, ary na dia na fitondrantenanao ara ataoko hoe tsy manaja an'Andriamanitra ny fiainanao andavanandro a, mino fa tsy ho akasitrahan'Andriamanitra ny fanatitra izay aterinao. Eny, fa na dia hoe atolotra ao amin'ny malahelo daholo ary ny fanananao, ary izany fanajana an'Andriamanitra izany dia miatomboka amin'ny fitiavana anazy. Ny olona anankiray a, na ataoko hoe ny zanaka, matoa manaja ny rainy dia tiany ny rainy, fa izaosenao izay zanak'Andriamanitra. Manaja an'Andriamanitra ve izaosenao? Raha tena tian'Andriamanitra asenao dia manaja azy, na dia atao ary hoe tsy hitan'ny masontsika Andriamanitra dia mino fa hoe fantatsika hoe Andriamanitra dia eo ary mahita izay rehetra ataontsika. Ary ny tahotra an'Andriamanitra dia tokony hananany zanak'olombelona araka ny tenin'Andriamanitra. Moa misy miteny any hoe fankatoavana an'Andriamanitra sy ny fahatahorana an'Andriamanitra, izany ny tokony ataontsika olombelona. Manana tahotra an'Andriamanitra ve zasenao? Izany mitakian'Andriamanitra amin'ity androanyity, ny amin'ny tenanao. Raha ny tenantsika natao fanatitra eo anatrehan'Andriamanitra, mihoatry ny ahoana? Na ny fomba ampiasaintsika ny tenantsika, na ny fomba fitafintsika, mihoatry ny ahoana ny fitafinao? Manaja an'Andriamanitra ve? Dinio tsara ny tenanao, dinio tsara ny mombanao. Raha tena kasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra ny fanatitra izay hoentinao, dia tsina fa ny tenanao izany. Mino fa amin'ity androanyity a, ary manasanao moa izaha mampirisika anao aho tena hoe andinika amin'ny bokyny Malakia izany io toko voalohany io, fa mino fa mifanahy masina hanome zavatra betsaka anao. Aleloia. Voninahitra ny dia ho an'i Jesosy Kristy a, ary manasanao hiaraka hivavaka amiko amin'izao fotoana izao. Andriamanitra iray, eo misaotra betsaka anao ny amin'ny teninao Tompo, velona sy mahery ny teninao, ary te ilaza izay Andriamanitra eto anatrehanao Tompo fa nisy fotoana tokoa izay Andriamanitra tsy nanajanao, na tsy nanana fahatahorana anao ka hifonana eto anatrehanao. Ny tenanay dia voapentipentina noho ny fitondrantenanay adala, noho fanamavonay ny anaranao. Ka amin'izao fotoana izao izay Tompo, dia mifona eto anatrehanao ny amin'izany fitondrantenanay adala izany, na ny teny rehetra izay naloko ny vavanay, na namavy ny anaranao, fitondrantenanay na teo anivon'ny ankonanay, na teo anivon'ny mpiara-miasa, na teo anivo ny mpiray vodirindrina taminay Andriamanitro, izay rehetra mety nifanerasera taminay na nyferitreretanay Andriamanitra, dia mety tsy name voninahitra anao, mety tsy nanaja anao, ary tsy nanana fahatahorana anao akory izay. Eny, fa na tamin'ny zavatra nataony tananay ary ankehitriny izay Andriamanitra, dia mazava aminay ny tianao tenenina aminay Tompo, tena tianao izay anana fanajana sy fahatahorana anao. Tsy hoe fahatahorana anao satria masika ianao Andriamanitra, fa fahatahorana anao tena hoe fanajana lalina tanteraka ny anaranao Andriamanitra. Ampitohera ato anatinay, voleo ato anatinay izany fanahy fahatahorana anao izany, mba hanananay fahatahorana sy haja amboninahitra tanteraka ny anaranao masina, satria ianao le mpanjaka lehibe, satria ianao le Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra, satria ianao le Tompon'ny Tompotompo, ary izay le zanakao. Misaotra anao izay Andriamanitra, aoka mba tena ho zanaka mpakatoanao, mba tena ho zanaka manaja anao izay amaraina ianao, ary anana tahotra sy ovitra ny anaranao masina. Dia ampitohero ato anatinay izany Andriamanitra,
ary manomboka androany Andriamanitra dia oka hiasa mitahotra sy niovitra izay noho ny anaranao masina. Dia voninahitra ny eo anao irery any, ary oka ny tenao Andriamanitra tena hiasa ny fahafenoana ao amin'ny tsirairay avy rehetra izay mandre ny teninao tamin'ity androany ity, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana izany vavaka izany. Amen.